mandefa message ity indray? Tiana no tiako hiantsoana an-dry na tsy anaranao azy dia efa izay no tiako hanambara ilay fitiavana. Fa iza indray ity e? Ahoana? Fa avia ianao ity fa misy mandefa message ny téléphone anao e! Izy ity mandefa message ny téléphone anao ity! Mahazo ianao androany! Izy ity! Ahoana za manomana carrière footballeur ko ary ambadika ary? Iza ny tiana sarobidy haingankaingana ianao? Tiana sarobidy ahoana e? Tsy azoko défense défenseur Mosa Junior zany ilay izy zany? Défenseur défenseur Za manomana carrière footballeur ko ary dia atsotsoina ohatr'izao. Tiana no tiako hiantsoana an-dry na tsy anaranao azy dia efa izay no tiako hanambara ilay fitiavana. Za ny défenseur! Izy io vehivavy Resaka tactique an'i coach kosa angamba izany Ah, za tsy mahavita intsony e, tena leo Zay be zay, mihitsy aho. misy antony Za daholo io. foana ve? Za zany an, tsy tiako zany zay le antsoina hoe manomana carrière ko amin'ny Barea, tsisy vrai attaquant eo, tsisy vrai neuf azonao Ah, izy za point. tena hiantso an'i mamanay mihitsy aho zao dia zao fa leo be Mba ah. tsinjovy no azo. Tsy zay vao misy Hiantso an'i problème mamanay kely dia aho. antso an'i maman foana. Mangina ianao. Ka tsy zakena ny olona iny. Mangina ianao e. Allô mama. Eny, antsoy fa tena tsy vitako intsony ity zavatra ataon'i Rija. Aa ohatran'ny mahazatra ihany e, eo mba resaho aloha izy. Iny. Iny. Allô, allô i Neny, ahoana vaovao? Ah, zavatra, ah kosa e, zavatra ohatran'ny hoe tsy nitandrify fotsiny ilay resaka ka. Ino, hitanao, Le misy an'le sy le reo tsy haiko na défense tsisy défenseur ka iny fa tena sarobidy olona fantatro iny, misy aza tena sarobidy zay an, nanontany anah hoy zany mpiaraka mpiara-mihira aminay zany io de manontany anah hoe ahoana moa le tononkiran'i Dondolahy iny hozy izy, ah Dondolahy sy Tahiry, de misy an'iny hira iny hoe Tiana no tiako hiantsoana anjy, ohatran'ny deux troisième voix moa no tena fanaovan'i Tahiry an'io fa Ataoko ohatr'izay ilay izy deuxième voix, Tiana no tiako hiantsoana an-dry na tsy anaranao aza rehefa izany no tiako Anna-Marie Dia tezitra be Nivo a! Nefa za mandefa tononkira dia niteny ilay olona hoe tena sérieux ve ianao? Dia marina hoa satria misy hiran'i Saïda izay koa nangatahany hoe mba marina anie e, tsy haiko henonao ve? Tsy henonao. Heno a, io iny fa zao Neny a, za nge neny te hanome cadeau anareo e, za nge vao saika resahako, za nge no tena nino hoe antsoy ianao satria le tena Nivo zany a mampiresaka ohatr'izay fotsiny izy nefany a hanolotra cadeau zany tena antsoiko anao, hanolotra téléphone, tazomy vetivety ty fa omena cadeau ry neny a, efa na le téléphone tsy niasa reny alefa any Madagasikara daholo, tazomy vetivety ty. Misy telephone zany omeko anareo a, noho ny hoe fitiavana zany, satria mantsy nareo zany mivola ty zany tsy hoe miraradraraka tsy hoe maty-kamo fa nanambady na i zanakareo nanambady anah, misy finday zany reto maromaro atolotra ny fianakaviana rehetra na any an-tany lavitra io a, efa voaovako regle, fianakaviana na any an-tany lavitra io a na akaiky io a, na ny cousin, cousine, dadabe, bebe a, rehetra rehetra zany zay hitanao manana olana Misy iPhone 7 ato a, 128 giga a, misy S8 ah hein, ah miteny Nivo hoe mba ampio hono fa tsy ampy ary le izy, ampiako ihany io fa zany hoe andraso amin'ny fotoana manaraka fa ny anao aloha zany Neny a, misy proposition ho anao ty, de ny anao zao Neny a, hitako mety aminao mihitsy a, S8 128 giga mety aminao, Ein le dikan'le giga ve? Ah hoe tafiditra daholo ny sarin'ny fianakaviana any amin'ny taranaka rehefa mandeha fetin'ny taranaka ianao. Ein mety aminao iny? Bien. Tato Ndrema iPhone 7 100 pourcent batterie satria tato Ndrema mantsy manao mission foana de mila chargeur foana ny téléphone. Ein. De Sylvie mpanampy a. IPhone 7 ve neny tsy maninona hitako efa gamme gamme ihany fa fitiavana zany e, zay hoe tsy mifidy hoe iza na iza na iza fa rehefa efa milamina aza miteny ianao ein Sylvie a ok ary ahoana i Njaka e ay Njaka ery andrefana Hay fa manana iPhone, ok tsy maninona fa atao double anazy ny téléphone fa tsy maninona e, mbola mijajika tsara, en fait koa neny misy Samsung ty a, ho an'ny an, ho an'ny rehefa fetin'ny taranaka zany de atao atao loko ao zany io, ein, tsy maninona mihitsy, ty anaka ty atao rakitra any amin'ny pasitera any tsy maninona, mampamangy any amin'ny pasitera, tsy maninona moa izy mivady raha mbola misy raika, Eny hoa tsy manin. Zao an, reto ambiny reto neny alefako daholo an, fa anjaranareo zany no mahita hoe iza no omena anazy de mirary sosony tsara indrindra, alefako ty entana ity. Ahoana ny andefasanao an'io entana io? Ianao tsy Zay mieritreritra. zay le négatif be. Sy Chine i Chine mandefa an'io isaky ny alakamisy misy mandefa an'io. Chine iza koa zany Chine? Chine rangaha fa ianao ve tsy mahay Chine? Eto Europe, eto Allemagne, eraky ny Dubaï, aiza fady nefa mitabataba be, eraky ny Chine isaka alakamisy misy départ mandefa an'io zavatra io, zavatra efa milamina, efa milamina nefa tsy nisy niakatra kely tato tsy hoe misy n'inona, maromaro izy ato neny fa anjaranareo no misafidy a. Dia mirary soa sy ny tsara indrindra neny a, ny adiady moa tsy maintsy misy fa zavatra kely mandalo ireny a, dia hay! Misy S7 Edge ato a! Ah! Neny farazany inona ity raha ohatra hoe any no mety aminy? Eny e, tsy manadino e, ny havako efa mahazo daholo e, ah ny havako avy amin'ny dadanay a, efa fiara indray ny avy any fa anao tsy hiditra lalina an'izay fa zareo tsy disadisa an'izay fa manina amin'ny nenay nenay telephone dia ny zareo fiara fa ok, zay fa mirary soa, merci beaucoup neny a, bisous. Soloinao daholo ireo volana telephone ireo. Ianao te Soloinao ireo vola mbola ireo. mbola tsy. Soloinao ireo.